a, tanànanay a, hita misy tatatra ato. Ah, io rano io. Dia io rano dia atao tonga dia canal ray zay a, canal roa zay miatsinanana eo a, le tanànanay iva dia iva. Raha vao tonga ny rano a, raha tsy ho vita tsy manana fivelomana firy mihitsy hay eto moa. Satria feno tototra. Tototra le, non, le zavatra tsy tototra, le zavatra tsy hoe simba fa tena diso lasa marivo ka raha iny no alalinina madio ny tanànanay eto. Vonona olona vonona miezaka miasa dodolo viro efa nangatahana iny efa misy nambanina efa ho 10 taona sa 12 taona ny tao anatin'ny vaomiera nikarakara 20 taona nikarakara viro, tonga ny rano, tonga ny viro miakatra ny rano miakatra an'iny ka raha ohatra zay tsy manana tany ary fa tototron-drano, inona no ambolenay, inona ny ivelomanay, inona ny idiran'ny volanay zay? Le vahaolana zany. Le vahaolana zavatra anamboarana tatitra mihitsy aloha e, zay ny tena aloha amiko aloha, tena nitatitra ary reo vahoaka ireo ngamba samy miteny hoe rehefa Zany tatatra zany ony. Rehefa manao ahoana ary ekenareo ve zany hoe raha lalina tatitra? Ah, madame Arlany io e. Jery fotony izy zany mba mino ny hetahetan'ny olona. Na koa tsisy bassin ty aminay a, tsy misy toerana malalaka afaka nasiana bassin a, dia nareo zany tsy maintsy manampy koa an'le mpitondra hoe efa io le toerana, nareo sisa mitondra ny vola zay vonona ny asa nangalana bassin azonareo. Fa raha tsy zany a, rehefa tonga ary amin'ny birao any ary izy, be dia be ny zavatra saniny any dia adino.